Malasalasa saina ihany ny fampidirana na fanomezana taolana ny filoham-pirenena ao anatin'ny fandehan-draharaha. Ianao zany tonga dia mieritreritra hoe tena hopitehan'ny reto bandy reto ny filoham-pirenena ary hopitehan'ny reto bandy reto ny tolona ary miresaka any amin'ny tapony mihitsy amin'ity zavatra ity. Tsy nisy zavatra ka nitenenina teto amin'ity fandaharana ity ka tsy tanteraka ka tsy nitranga. Ahoana moa? Marina fa misy tsy hitovizan-kevitra isy Lilson. Fa ahoana moa no nalanao ny Lilson? Ahoana no nasorony Lilson hoe aisaka? Zany ny zavatra tsy mety. Tsy afaky ny tsara olona par rapport amin'izay na hoe ahoana fa malasalasa saina ihany ny fampidirana na fanomezana taolana ny filoham-pirenena ao anatin'ny fandehan-draharaha. Sarotra l'izy satria raha maheno ianao zany hoe Urbaine, zao ny tena fandehan'ny zavatra ao e. Zao ny tena fandehan'ny revy ao e. Dia ohatrany hoe ino ianao zany anao erreur ohatrany taloha hitondra an'le zavatra ety amin'ny public alors que les linges sales se lavent en famille. Ohatrany tetena ianao zany hoe misy manipodina akondro ao, misy manome taolo anao, satria ny résultat ny zavatra rehetrarehetra zay ataonareo ao ne dia tadio fa ny opinion vahoaka foana tsy resy no sady mandresy ary mafy be no mitondra ny baolina. Mametraka amin'ny baolina ambony terrain fotsiny ny rôle ny mpitatana match. Fa ny vahoaka ny tena milalao an'io ary rehefa tsy reviny le arbitre na tsy reviny le fandehan'ny raharaha dia migrevy izy. Dia inona zavatra mitranga avy eo? Any aminareo zany jereo tsara ny le zavatra mitranga e. Misy mamely le filoham-pirenena. Raha moa zany tiako ary tena signe de sagesse ny flegme ny PRRM iny. Tiako le attitude ny tsy mamaly izy. Ary aza mamaly mihitsy ianao rahalahy. Satria tsy tokony ianao no amaly raha amaly. Fa zalahy miafinao ambadika fotsiny. Nefa anisan'ny tompon'andraikitra voalohany miady mafy ery amin'ny hoe tia ny anay no apetraka, tsy maintsy tia. Fa sory. Na dia hitaran'olona fa manana résultat, na sory io. Manahirana tena hoe tena enjana be le mieritreritra an'lizy ary ianao zany tonga dia mieritreritra hoe tena hopitehan'ny reto bandy reto le filoham-pirenena ary hopitehan'ny reto bandy reto ny tolona. Satria raha lenona koa le resaka mandeha amin'ny anjorona. Ohatrany tsy milamina. Zao zany tena teneniko anareo. Ary miresaka any amin'ny tapony mihitsy amin'ity zavatra ity. Tsy nisy zavatra ka nitenenina teto amin'ity fandaharana ity ka tsy tanteraka ka tsy nitranga. Satria ny zavatra tenenina eto amin'ity fandaharana ity dia misy fototra iaingana ary misy source fiable iaingana.
Renseignement net fa tsy information. Investigation net fa tsy journalisme na journaleux. De fantatra tsara mihitsy hoe iza ny manao an'ity, iza mieritreritra an'ity, ary iza miketrika an'ity. Tena siva importance reny zavatra soratany reny. Ary dinio lalina ary ametra ho veto mihitsy. Satria tetika maloto. De miafina ambadiky ny olona atokisan'ny filoham-pirenenao ry zalahy nefa zavatra hafa nataony. Tetika hafa nataony. Resaka tsy lobody tolo zany teneniko zany. Fa raha zany vakina Ambatolampy, tonga de hoe opposition ngy afleury fa elao pa. Tsy ataoko. Raha ohatra kosa resaka animban'ny filoham-pirenena miala tsiny tsy mihavana aminareo mihitsy aho. Tsy havako mihitsy lasany. Miala tsiny tompoko. Na raha reneny tolona nanao an'io zavatra io. Na raha renay. Fa tsy hoe sendra tonga teo nareo tonga tamin'ny hoe iny nijoro colonel Michael sy le niaraka ny giadra tamin'iny de niaraka ny fiainga rehetrarehetra tany de afaka manao chantage nareo rehefa niaraka ny joro tamin'ny teo koa. Azafady tompoko. Ka hoe tonga de tsy maintsy hiteny atiny anay. Tsy maintsy atao na de hita raha fa mandringy. Samy maheno an'izany hoe mapara 1000%. Tonga de manoratra an'izany ny olona vao miditra eto aho. Misy manoratra mihitsy hoe tena mba efa ho pareniko izy zany, raha zany ny tanteraka. Eritsereta amin'izany le ao anatin'ny sain'le vahoaka. Ny vahoaka no mandresy ary ny vahoaka tsy resy. Fa mafy be. Aza atao zay apateditra ny vahoaka io. Ary ny zavatra ataony lesany de zao. Miafina ambadika eo nareo tsy reteny, tsy retsaky. De filoham-pirenena mahazo tsiny rehefa avy eo. Fa sa ve ny gouvernement natsanganao? Nefa io gouvernement io. Oui. Io gouvernement io mitambaran'olona 10 enina niarananao influence atao nareo. Misy tetika ndray matovinao miainga avany hoe ny pilier anao. Ny pilier anao de ahisaka daholo. Zay ny tetika fahazo voalohany zay. Soran'Andriamanitra aloha maheno vaovao ianao zany hoe mba tio ny ato, tafiditra aty ato. Fa misy anankiroa ezan-dralahy mihitsy ny anapotehana azy. Tsy mety. Tena tsy mety. Ahoana moa? Marina fa misy tsy hitovizan-kevitra sy Lilson. Fa ahoana moa no nalanao an'i Lilson? Ahoana no nasorony Lilson hoe ahisaka? Zany ny zavatra tsy mety. Pilier amin'ny filoham-pirenena ne io e. Tsy misy mieritreritra mihitsy amin'izao fotoana izao hoe eritreritra fampandrosoana zany tsy possible zany e. Averiko ihany. Raha ao anatina zavatra intérimaire, cas exceptionnel ny président Michael io satria no mifatokisany bailleur de fonds azy. Hoe vita zavatra ty boy ty. Dikan'izany mila mafisina le fitondrana. Mila mafisina. Zay pilier tsy tokony ahisaka mihitsy. Sauf hoe faute grave, tena grave. Ahoana ny anisahanao hoe ahisaky Lilson? Zany ve de mba mety?
fleurirako to malala tsy andeha angataka an'izany mihitsy a. Na misy zavatra raha tsy mitovy ny hevitra sy ny rahalahy iny ndraindray. Zay no mbola tsy mifandray-tanana, mbola tsy mifanoroka. Tsy mbola fampiaraba fa mifankalala par le bian'ny réseaux sociaux ohatran'izao fotsiny. Mba ahafahanareo malala zany hoe misy ilaina ny discernement amin'ny fiainana. Raikitra ny akamely. Tsisy andro rahalahy miara amin'ilay filoham-pirenena. Miara amin'ilay PRRM. Raikitra ny fédénateur na présente olo rahalahy. Présente olo. Tsy manaiky ratsy ty apetraka. Manao ultimatum mihitsy. Izy moa le niteny hoe marina ny teny gasy teny. Iny koa tsy mitovy hevitra amiko indraindray. Fa marina ny tena inona moa vita lahy. Mihoatra amin'ny colonel Mikael. Kelano miseho ametraka lalàna eto. Par rapport amin'ny Patrick zany. Manahirana le zavatra mitranga satria ao anatiny ao mbola tsy manonona anarana ho aza. Misy olona efa mitetika zavatra fao. Ary avany amin'ny fanoherana miafina. No mampiditra pozina ao anatin'ny sain'ny olona io. Ary ny olona koa moa rehefa mahita harena kely zay. Dia mieritreritra hoe tena izy ny tena kadada. Izy ny mafy be. Tsy dikan'ilay mafy be dia ahoana? Sanina bovy. Ho potika ny zavatra natao. Ho pitehan'ny olona tsy mieritreritra ny hoe misy vahoaka anie ny tolona tamin'ity zavatra ity.